antsika izao dia aty Imerinkasinina no misy anay amin'izao fotoana izao. Rakotra olona tanteraka aty an-toerana amin'izao fotoana izao na dia eo aza ireo sakantsakana maro samihafa natao tamin'ity fitsangatsanganana izay karakarain'ny ekipan'ny Miara-manonja ity. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia tsara ampahafantarina fa efa misy amin'ireo solombavambahoaka izay tonga ety an-toerana. Raha ny zava-misy aloha izany dia iarahantsika mahita amin'izao sary izao fa rakotra fotsy sy mena ny ety amin'ny toerana fitsangatsanganana Imerinkasinina amin'izao fotoana izao. Ankoatra izay ihany koa dia tsara ihany koa ny mampahafantatra ho antsika mpijery ny miara-manonja rehetra fa misy amin'ireo olona izay tonga ety an-toerana amin'izao fotoana izao mandeha tongotra mihitsy izany mamonjy an'ity toerana ity. Izany dia midika fa fitiavana lehibe an'izao fitsangatsanganana izay atao izao. Etsy ankilany ihany koa dia tsara ny mampahafantatra antsika rehetra rehetra izay mbola te hamonjy an'izao fitsangatsanganana izao fa malalaka ny toerana, misy ihany koa ny toerana izay ahafahana mametraka ny fiara sy ny moto. Ankoatra izay ihany koa dia tsara ihany koa ny mampahafantatra ho antsika rehetra rehetra fa misy moa izany ireo mana mianga miaraka amin'ny fiara fitaterana izay efa voatokana fa eo ihany koa izany ireo manolo-tena amin'ny alalan'ny fiaran'ny tenany manokana mamonjy an'izao fitsangatsanganana izao. Mbola ampahany ihany ireto tonga ety an-toerana ireto amin'izao fotoana izao. Izay ny antony mbola mahatonga hoe tsy mbola mandeha ny lanonana izany ety an-toerana sy ny fandraisam-pitenenana maro samihafa fa miandry an'ireo tompon'andraikitra izay mbola be dia be ny namantsika mbola tafajanona any Magro Tanjombato amin'izao fotoana izao. Mbola andrasantsika avokoa ireny. Araka ny efa nambaran'ireo solombavambahoaka moa izany dia manentana hatrany ho antsika rehetrarehetra tsy atao sakana akory ny tsy fananana an'ilay akanjo menamena na ny polo menamena fa manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga amin'izao fitsanganana izao. Studio zany tenenina. Ay. Ny responsable parking ao ambony ao no mankaty ambany aty aloha. Manantona ety ambany aty ny tompon'andraikitry ny parking any ambony any. Tsara hoe inona no tokony holazaina sy tenenina fa lasa. Responsable parking ve efa tonga aty ambany aty azafady ô! Aiza le respo ry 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 ah ry ianao aty fa daholo. Mitohy hatrany ny fampahafantarana ny zava-misy fampiainana mivantana antsika ny miara-manonja izay mandeha mitsangatsangana amin'ity ihany ity any Imerinkasinina efa marobe ireo vahoaka izay efa tonga any amin'izao. Efa ao amin'ny antsapandia ao ny solombavambahoaka Ramboasalama izay anisan'ny tompon'andraikitra mpikarakara ihany koa eny amin'ny toerana anaovana fitsangatsanganana raha toa ka maheno ianao solombavambahoaka dia omena ny fitenenana avy hatrany. Misaotra betsaka tenenina ny fitenenana ary miarahaba anareo mianadahy sy technicien rehetra ny Efa tena marobe tokoa ny olona aty Amerika amin'izao fotoana izao ary na ny fandaminana napetraka omaly aza dia voatery novana tanteraka mihitsy satria ny tsy arakaraky ny nampoizina ny olona ny habetsahan'ny olona fa tena maro dia maro. Soa ihany fa vahoaka hendry, mihaja ary manaraka ny toromariky ny anazy isika ato amin'ny Miara-Manonja.